Andraso, andraso! Mino an'Andriamanitra ve ianao? Raha mino Azy ianao, andao hivavaka hiaraka aminay. Hivavaka tsika tompoko. Tompo ô, arovy ny zanakao izay mijery ity video ity. Tahio izy ary aoka hahomby indrindra ao amin'ny ankohonany. Ampanalaviro azy ny fanahy ratsy ary mivavaka izahay hitohy hamiratra foana ny fiainany eo imason'ny fahavalony ary handositra ny sakantsakana rehetra eo amin'ny lalany. Ary mivavaka izahay araka ny teninao, tsy misy loza hanjo azy na aretina hanakaiky ny lainy. Dia hotahiana manokana ny ankohonany, ny vady aman-janany, ny asa aman-draharaha, ny asa fanompoana sy ny fiainana iray manontolo. Amen. Soraty ao amin'ny commentaire hoe Tahiana ny ankohonako. Tia anao Andriamanitra. Hisy vaovao mahafaly anie ho tonga aminao. Hameno anao ary hamafa ny ranomasonao. Efa nitomany foana ianao hatrizay fa ho tonga aminao ny fifaliana, ho tonga aminao ny fandresena. Tonga ny fotoanan'ny voninahitra. Veloma tompoko.